Dia faly manolotra ny arahaba tompokolahy sy tompokovavy. Raha araka ny sary azo amin'ny zanabolana androany dia mbola mitoetra amin'iny faritra atsimon'i Madagasikara iny hatrany ilay andian-drahona lehibe izay nomentsika ny anarana hoe Front ary mitondra ny orana amin'iny faritra atsimon'i Madagasikara iny. Saika ho maina kosa ny andro amin'ny ankapobeny amin'ny faritra sisa. Ny nandrafitra ny toetr'andro dia ny alizay malefaka na antonony. Toy izao manaraka izao kosa ny andro novinavinaina ho amin'ny rahampitso faha 25 ny volana aogositra 2016. Hanorana tandrifindrahona malefaka ny faritra Vatovavy Fitovinany, Atsimo Atsinanana ary ny ilany atsinanan'ny faritra Amoron'i Mania sy Haute Matsiatra ary Ihorombe. Ho lalovan-drahona kosa ny faritra Mangoro sy ny ilany atsinanan'ny faritanin'Antananarivo ary ho tsara ny andro amin'ny ankapobeny amin'ny faritra sisa. Ho mafy ny fitsokan'ny rivotra amin'ny faritra avo manomboka amin'ny faritra Ankazobe hatramin'ny tangoron-tendrombohitr'i Tsaratanàna ny tontolo andro. Ny toetr'andro no vinavinaina ho amin'ny rahampitso tolakandro indray dia mbola hitohy hatrany ny orana tandrifin-drahona ny faritra Vatovavy Fitovinany sy Atsimo Atsinanana ary ny ilany atsinanan'ny faritra Amoron'i Mania sy Haute Matsiatra ary Ihorombe. Ho lalovan-drahona kosa ny faritr'i Nosy Be sy Sambirano, ny ilany atsinanan'ny faritanin'Antananarivo ary ny faritra Melaky sy Menabe fa hifandimby ny rahona sy masoandro ny amin'ny faritra sisa. Ny maripana no tombantombanana ho amin'ny rahampitso tontolo andro dia hisy fidinany ny tapany atsimon'i Madagasikara, manomboka amin'ny faritra Vakinakaratra no mianatsimo izany. Manomboka amin'ny 5 hatramin'ny 11 degre celsius ny aty amin'ny faritry ny afovoantany ho amin'ny rahampitso maraina. Ny faritra morontsiraka kosa manodidina ny 16 hatramin'ny 22 degre celsius. Ho amin'ny rahampitso tolakandro indray dia 33 degre celsius hatrany ny maripana ambony indrindra. Hitantsika any amin'ny faritra Maevatanàna, 21 hatramin'ny 23 degre ny aty amin'ny faritry ny afovoantany. Ho an'ireo tanàn-dehibe vitsivitsy indray dia hifandimby ny rahona sy ny masoandro amin'ny rahampitso ny any amin'ny faritr'i Milan any. Tahaka izay ihany koa ny any amin'ny faritr'i Paris sy Nairobi. Hanorana tandrifin-drahona malefaka faritr'i Johannesburg sy Bangkok. Ho an'ireo nosy rahavavy manodidina an'i Madagasikara indray hamaranantsika ny Fandaharana mety eo amin'ity alina ity dia fantaro fa ny orana tandrifindrahona mampapitso any Port Louis sy Seychelles. Hifandimby ny rahona sy ny masoandro ny faritr'i Saint Denis sy ny faritr'i Comores. Dia hatreto no mamarana ny météo antsika eo amin'ity alina ity. Manome fotoana anao izay ho amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.